Nahoana Antso? Nahoana? Nahoana Antso? Manao na na no manahoana manahoana. Ahoana Antso? Any Ankazotoa zay mipetraka raha hangataka. Dia zay protestant. Fa afaka koa hoe tsy mankany am-piangonana fa raha ohatra hoe atao firaisana dia mety foana, dia telo ny zanany tiako, dia ohatra hoe roa vavy iray lahy. Tian'lah ve izany anarana manintona izany raha hoe atao amin'ny anarana sipakely? Fa afaka atao fotsiny koa hoe Mia. Manahoana? Manahoana Antso? Za koa tia an'lah. Manahoana Antso? Kely ve tapa-kevitry ny côté anao sa tsia? Raha tia ny téléphone anah dia tonga dia ampidiriko izao dia izao ny anarako amin'ny Facebook dia andefaso message aho androany hariva. Efa niteny aho izay fa za manantena message androany a. Vita amin'ny manahoana fotsiny nga ty fiainana ity. Ahoana Antso? Allô? Nandalo teo izy raha atao manahoana? Ahoana izy? Manahoana i Antso? Teny ny anarako izy. Nahoana Antso? Manahoana? Eto kosa aloha za dia mitoraka salut an'i dadanareo sy mamanareo fa tena nahay zavatra izy. Dia misaotra ny Zanahary ihany koa nahatonga anao teto ambonin'ny tany. Nahay loatra nandahatra an'ireo génération rehetra mifandimby mba hahatongavanao eto amin'izao instant T izao. Ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ihany koa dia isaorako nandahatra sy nandrindra an'izao fandaharam-potoana ahafahantsika sy ianao mihaona izao. Foko nanapa-kevitra no tia anao fa indrindra indrindra ny tena isaorako dia ny fisianao eto ambonin'ny tany. Tena misaotra anao misy. Tena tsy ho tanteraka ary ny amintsika izao androany izao, izao anio izao dia mino sy manantena fa indray andro mbola ho tafiara-dalana isika. Avy izay andro izay dia ahafahanao mba mamboraka fitiavana ho anà. Fa mandra-pahatongan'izay aloha dia hionona amin'ilay manahoana nataonao aho ka hamaly an'ilay hoe manahoana ianao. Manahoana Antso? Tiako ianao hatramin'izay ka hatramin'izao. Manahoana Antso? Nahoana Antso? Nahoana Antso?